ary dia miditra ny tapany faharoa sika araiky izao hitantsika izao i Gottlieb amin'ny loko miomakomana miomakomana fotsy dia miarabantsika rehetra izay lohambolina sy saipoty fa tsisy hevitra aloha fa ny amin'ny ty herinandro ty mandrapatonga ny amin'ny lahady aloha dia alefa baolina maso lavitra mivadika ndao ary tsara kokoa ny paoziny matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ny lokonao any ambony ambany fotsy mena ho an'ny ankizy mijery zao dia ty akanjoko ty zao zavatra akanjo mazimazity foa tsy taniorina foa dia misy ny fiainana rehetra amin'ny ankapobeny misy ny resaka politika misy ny fitsidiana ny lalana eny tsara soatra misy ny resaka momba ny grevy samihafa fa betsaky nareo ny ohatranga angamba aloha mandrapatonga ny amin'ny lahady aloha dia baolina fa ny tena resahana moa anatin'ny masolavitra mivadika aloha zany dia hitanareo amin'izao zany aloha fa hoe joga bonito be ny toe-tsaiko ao anatin'le resaka baolina zany hoe ambiance brésiliana ny toe-tsaina aloha mafinaritra na dia fanitsana ary izy tavela ao an-tsaina ihany ary ny eo mitarehako dia hitanareo fa miaraka eo izy ny fisafidianana le loko ny mahatonga le ambany na ambonina ohatra zany za aloha zany raha ny eritreritro zany dia hoe ale le bleu zany hoe maka équipe de France ako amin'le finale rehefa hatramin'ny demi-finale teo fa za moa zany manao fanentanana ao anatin'ny baolina misy toerana dia misy ao amina amin'ny finale raha zao dia misy fanentanana atao dia tokony tsy tena maka fa ny hotsaiko ary sa rehefa tenenina fotsiny mazava hoe ohatran'le arotsaky reny dia maka France amin'ny finale ny analyse technique moa misy mahay azy tsara moa fa rehefa narahana ny baolina France Croatie tsy tena atao anatin'ny pronostika hoe finale France Croatie raha tombatombana tany amboalohany matetika moa tsika gasy rehefa mijery dia makamaka Brésil aloha tsika dia le pronostika koa miovy eny am-panidinana eny ihany aloha fa ny équipe de France rehefa nandeha aloha dia ohatranako aloha zany dia nisy bonne surprise ihany bonne surprise zany dia ny ligne d'attaque eo ampovoany sy ny anareo le mijery baolina zany dia mampisaka baolina zany tsika dia ny any amin'ny défense natanjaka tsara ny teo aloha ny hafahafa le manao an'le zareo manao an'le somary 4-3-2-1 iny zany dia Giroud ny ery aloha ry i Giroud to anankiray ihany dia tsy mahita maso lavitra tsara ny tongony ihany dia eo indrindra hitantsika an'le amin'le finale moa zany moa le zareo amin'ny Croatie izay rehefa tena nanao ny match voalohany izy tonga dia teo no tapakevitra mipijery hoe enjany ty Croatie ty fa ao antsika rehetra izay mijery eny ao anareo vehivavy izay mankafy rehefa tonga ny coupe du monde mila zany anarana telo amin'ny Croatie ka tsy mefara amin'ny ik eo ary aingana ianao mahita matoky tsy enjery satria ny Croatie aloha zany dia ikaikiky adaoly danza be koa ohatra Croatie contre Islande no nanao finale ohatra sonina contre ik dia lasa sonika fa ny Croatie aloha zay nanao prolongation telo izy mandrapatonga ty finale ty dia mety ho reradreraka izy raha ny fanadihadina natao tamin'ireo dokotera zay nifanena tamin'ny tena dia sarotsarotra ho andry manjopika ihany no hiala amin'le manjokaiky iny ary sarotsarotra ho andry rakitika ihany no hiverina matanjaka tsara zany zany hoe eo musculaire io satria matory izy androany zany efa misy efatra am'roapolo ora izy no nihoatra ny latsaka zany amin'ny fakana iny amin'neny frantsay ohatra dia eo ihany koa le 120 minutes intelo dia rehefa manao entraînement izy zany dia tokony tsy manao entraînement betsony izy sabotsy satria le réveil musculaire zany eo ao anareo le mahay an'le izy raha vo enjan'ny frantsay ny première mi-temps dia reraka ny muscle ny atfe ny izy telo nareo i Modric moa zany Modric izy fa enjana modikely fa daba ny ao anatin'le lalao ty dia engany hiady le izy zay zany tena tadiavina aloha ary le ao anatin'le hoe sympathie mondiale aloha dia Croatie kokoa fa tsy maintsy resahany moa nefa ny akapiazany adevitrytsika gasy zay makaleo le izy aloha raha za manokany fa tsy dia miadevitra be amin'le olona kololo frantsay équipe africaine hoe zao io resaka ambadika be diabe moa zany zay extra sportive raha ny tena marina
raha antaninao N'Golo Kanté, raha antaninao Kylian Mbappé, raha antaninao i Pogba, izy tsy teny hoe tena makamika zalato anaty équipe de France ty le reo nge zavatra mainty hoditra zay alainy singe africaine nge tokony ilalao any Mali, tokony ilalao any Sénégal, tokony ilalao any Congo fa itsika aloha zany ao anatin'le adihevitra zava metraka an'izay foana hoe mazava be mahatonga antsika tsy manao coupe du monde akaiky antsika any io France hoe nino eritreritrintsika ikena misy français mahasosotra ikena fa le firenena manirikirina ndray ils éparse zao hoe nefa jerenareo zao zava-misy any zao hoe raha mato Brigitte reo zao dia misisika mafy misy amonjy final la aindriza mahatonga le izy isisika izy dia hoany nefa ny raha tokony izy tsy tena hoany ka le présidente Croatie raha be Macron lerery any manahirana be fa dia zay e ny resaka pronostikako ny azy zany a dia tokony miady ny baolina fa physiquement sy tactiquement amin'ny zavatra hita aloha fa ny baolina moa boribory dia mahafantatra izy Giroud mahatsara zavatra zay amin'ny final 120 minutes na 90 minutes ihany fa 3-1 eo ny pronostikako France ny maresy pronostikako zay raha ohatra ka maka Croatie zany nareo dia tsy mampanino fa sympathique amiko ny Croate, sympathique amiko ny Belge, sympathique amiko ny Brésilienne ary amin'izao fotoana zao zany dia miovana eto hiérarchie footballistique mondiale tsy manino manana solitena ihany tsika any zay nipoitra tamin'ny télé tamin'ny omaly vous venez de Madagascar vous fantatritsika tsara le olona hoe izy nandeha nijery tany izy nanao kasikety izy dia nandoko tare manga fotsomena manga frantsay izy dia zay fa dia misy ny coupe du monde hatramin'ny alahady misy ny fête itoerana amin'ny asabotsy fa ny fahasambarana ho an'ireo any ivelany ary tsika afaka mijery télé dia misy nge Wimbledon dia raha vao vita ny coupe du monde dia Tour de France amin'ny bisikileta indray fahasambarana mpanao fanatanjahantena misy nouveau ligue mondiale koa amin'ny resaka volleyball zany rehetra zany dia ahafaly any mpakafy fanatanjahantena ale le bleu ataona moa zany fa resy fa za zany raha maka meilleur joueur meilleur dribbleur ary fair play amin'ny resaka technique sarina Eden Hazard salut zany hoe hoan'ny rapito zany izy indray no alaina maka Belgique zany Belgique Angleterre amin'ny larina fatelo io ataon'ny Belgique dimy sy ray mba amilay zay ihany fantanintsika anatiny ho ianao Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Fantanina dia tsotra ny tamin'ity androany ity tsy fahalalana ankapobeny fa fakana hevitra mihitsy hoe iza no alainareo Croatie sa Frantsa hibata ny amboara amin'ity taona ity ny alainao amin'ny lalao famaranana baolina rehefa amilady ve ny alaiko zao France ny alaiko zany hoe nijery an'le Croatie any efa hoe hitako tsy haresy an'ny France izy raha ny pronostikako aloha tsy maka an'le Croatie zany satria hitako hoe saika haresy any izy maly iny na vinavinan'ny ohatra ny hoe vokatra ary vokatra ve score ve mety maresy eo amin'ny 2-0 eo le France maka Croatie tsika 2-0 satria hita amin'ireny lalao nataony Malerive ireny fa manao le Croatie mahay izy France naraiko dia 2-0 baolina satria France maresy mahery izy raha tsy amin'izay izy nefa nahery foana Croatie ray fotsiny ka manao be le France fa Croatie nge mbola tsy haresy hatramin'izao izy nitelo ny sesy izy zao nanao prolongation foana fa maresy foana izy matanjaka izy zany France 2-0 raha ny hoe africaine zao ny eritseretina hoe fa raraka daholo fa raha amin'io zany zao dia Croatie no ohatra ny alaiko 2-0 roa zany Croatie moray France tsika 2-0 io baolina final ve fantasytiko fantasy namako i Croatie sy France za aloha maka France dia za mana hoe 2-0 le izy dia France roa moa i Croatie ray any ambanivohitra be dia tsisy télé sady tsy tia manaraka baolina tsy mijery baolina ke France za maka France 2-0 fa le izy ny zavatra fantatra momba ny Croatie moa zany aloha akoatra ny hatsaratarehan'ny filoham-pirenenany dia tsy dia niombokevitra tamin'ny ekipan'ny Croatie ny mponina
talohan'ny coupe du monde ary nisy affaire maizina be manorosory zany tao anatin'le équipe fédération c6 dia zao nefa le izy dia natsapatsika amin'izao mihitsy hoe fédérateur ny football ary isorana amin'io a ry manjopika sy ry modrika sy ry rakitika sy ry sy tena lika zila rehetra io raha mety hoe nanisynareo ve hoe izany be paka teo France sa i Croatie raha tamin'ny hitantsika teny an-dalambe teny a mety hoe somary betsaka kely ve samy mitovy ny isa teo raha ny teo amin'ny Facebook dia mbola mipetraka ihany koa izay fanontaniana izay eo amin'ny page Facebook ny Le JT ary dia ireo ny isa azo mbola Croatie 25,100 nareo izay namaly ny fanontaniana no namaly hoe Croatie 27,100 no namaly hoe France mbola afaka mamaly an'io fanontaniana io hatramin'ny alahady eo amin'ny page Le JT izy io moa zany dia afaka manome score ihany koa anatin'ny commentaire mety hoentitsika eto ihany izay amin'ny sabotsy indray hoe nanahoana ny fivoaran'ny isan'olona mpakafy ao sympatika be le croatika ary le izy surprise be le hoe any amin'ny finale efa fa hoe to benef ozy ny fiteny zany ho an'ny Croatie so an'ny Frantsa satria tany ambolona tabatra tany amboloany nge na i Frantsa raha tsy nitretra finale aloha raha le formation fa ny atanoran'ny Frantsa misy tombony Croate efa somary antitrantitra ihany ndralahy dia tsy le moment jamais zany fa ny akoatran'izay moa zany le extra sportive araka le teneniko teo esorina le firenena na dia mahafinaritra ary fa dia ireo le ekipa ireo le bandiny lalao hatramin'ny voalohany surprise mbola resaka baolina ihany tsika atao anatin'ny hafa kely ilo tsara ny paoziny maninona ary misy karazany maro Lexi vao mandray ianao dia ty anatin'ny hafa kely a dia ity saka ity no horesahantsika Achille no anarany ary izy no voalaza fa noraisina ho mpaminavina officialy ho an'ity coupe du monde 2024 ity zany hoe izy no milaza meloa hoe izy no mety andresy ao anatin'ny baolina hojerentsika kely hoe ahoana ny fomba fanaovany an'izay sy ny tantaran'izay Achille no anaran'ity saka ity monina eto amin'ny trambaka iray eto Saint Petersbourg. Ny alatsinainy 12 martsa teo izy no voasafidy andimby an'i Paul ilay horita mpaminavina ofisialy tamin'ny Coupe du Monde tamin'ny 12 izay natao tatsy Afrika Atsimo. I Achille indray kosa no noraisina ofisialy ho mpaminavina izay vokatry ny lalao amin'ity fiadina ny tompon-daka iran-tany amin'ny baolina kitra Atsy-Rosia ity. Fantatra fa nandritra ny Coupe des Confédérations 17 ny Allemagne no nivinavinainy fa handresy ary dia tanteraka tokoa izany. Tsora kely ny fomba anatanterahany Achille ny pronostika rehefa misy ekipa roa ifanandrina. Misy vilia anankiroa eo anoloany izay samy sakafo mitovy ary ny sainan'ireo firenena roa misy ny ekipa mpifanandrina ka izay andehana no ekipa mandresy. Taorian'ireo pronostika efatra izay nomena nandritra ny Coupe du Monde no isan'ny nahatonga ny Achille voasokajy ho isan'ny pronostiqueur mendrika indrindra tamin'ny mondial. 5 tsy izay rehetra omeny anefa dia marina avokoa satria efa nisy fotoana 10 indroa ny vinavina nomeny. Isan'izany ilay lalao ny fanandriana ny Frantsa sy Belzika omaly. Raha nasaina nijery izay mety hiakatra amin'ny dingana famarana ny Achille, ny vilia misy ny saina Belzika no nisafidiany saingy indrisy anefa fa ny Frantsa no nandresy. Marihana fa mareny ny Achille ka izay no mahatonga azy manana io talenta miavaka io. Fanontaniana mipetraka moa ny hoe mety havita mihoatra noho ny an'i Paul ilay horita ve i Achille. Tamin'ireo pronostika 14 nomeny mantsy dia marina avokoa ny 12 tamin'ireo. Randrana golokolo ty saka ty. Nene zao saka hoe efa tena anaovana fanazara-tena mihitsy jerin''ireo sarin'ireo candidat ho filoham-pirenena fa dia mba miantso ny jiminy zay rehefa raika fifidianana filoham-pirenena fa ilay sakanay ohatra ny maminany politika le dala. Fa hoantsika rehatsona koa mpanao gazety hafa mety akasary tahaka ireny ary marobe ny tonga makasary ny fivoahan'ny Achille mbola tsy nivoaka moa izy tamin'ny hoe amin'ny famaranana mbola tsy nanome an'izay vinavina izay izy fa tsy maintsy hoentiny eto angamba ny sary raha ohatra ka azontsika alohan'ny sabotsy. Iresaka etsika ara-kolotsaina indraisika.
hoaiza amin'ity farany herinandro ity dia atao hoe tsotra ihany aloha ny valiny ho an'ity satria dia hijery sarimihetsika isika ao anatin'ny sarimihetsika vaovao izay atolotra eny amin'ny plaza Ampefiloha indrindra ho an'ireo izay tia n'itony karazana horonan-tsary itony. Cette nuit permet aux gens d'évacuer toute la haine et la violence qu'ils ont accumulée en eux. Ça ne te rendra pas ton fils. Tu ne te sentiras pas mieux. Merci. C'est une nuit qui caractérise notre pays. Mes chers concitoyens, ce sera une tradition que nous célébrerons chaque année. Participez à la première purge. Isaiah, toy ny efa fanaony hatramin'izay tsy mitsahatra ny manome fahafapo antsika mpakafy horonan-tsary-mihetsika hatrany ny Canal 7 vidéo amin'ny alalan'ny fandefasana ireo horonan-tsary malaza sy vaovao be. Isan'izany ity andera-mpitso zoma fa 13 ny volana jolay etsy amin'ny plaza Ampefiloha ity ny American Nightmare andiany faha-efatra les origines. Horonan-tsary mampitaintaina ary mampangitangitaka ihany koa. Ce message d'alerte annonce le commencement de la première purge. Ny any ivelany dia misy ny tsika eto Madagasikara angamba manomboka efa miditra tsikelikely ao anatin'izay hoe vendredi 13 zay na izy io mitondra soanao na izy io mety hoe zava-dratsy ho anao ny vendredi 13 mitodina tokoa ny zoma avy zao ao anatin'izay larana fahatelo ambin'ny folo zay dia ao anatin'izay indrindra no andefasantsika horonan-tsary anankiray vaovao be izay rahantsika mijery any ivelany zany hoe blockbuster io horonan-tsary hojerentsika tsika io dia tsiny zany fa ny American Nightmare 4 les origines ny lohatenin'izy io hoentsika ny amin'ny plaza hojerentsika ihany koa izay horonan-tsary zay amin'ny zoma ao zao satria tena zay mihitsy moa zany ny andro mahafinaritra hijerentsika azy natao indromy ataona ny fidirana rahampitsoka amin'ny 3:10 ny fidirana voalohany ary amin'ny 7:00 kosa ny fidirana faharoa. Celui d'homicide sera légal durant les 12 heures qui suivront. Il y a des tas de gens bien dehors qu'on va devoir protéger. Tous les services d'urgence seront suspendus. Il faut se préparer au pire. Votre gouvernement vous remercie de votre participation. Raha ohatra hoe tsy mety aminao mihitsy zoma fa aleo sabotsy dia mbola misy ny fandefasana an'izay American Nightmare izay amin'ny 4 ora sasany rehefa avy mitaitaina miaraka amin'ny Jurassic World isika satria dia amin'ny roa no misy indray ny fandefasana ny Jurassic World andian'ny faharoa moa zany ny Fallen Kingdom be dia be nareo no nangataka hoe tsy afaka tamin'ny nandefasana an'izany dia tonga ity ilay fotoana amerenana an'izay indray ary ny tapany maraina dia natao an'ireo ankizy sy ny fianakaviana iarahintsika ao anatin'ny les indestructibles andiany faharoa. Vous aviez prévu une participation plus importante. La nature humaine n'obéit pas aux lois de la politique. Putain, c'est quoi? Azonao atao tsara ny mamandrika ny toerana tianao eny amin'ny plaza Ampefiloha na ety amin'ny foibe toeran'ny Canal 7 vidéo ety Akorondrano. C'est des anciens militaires. Ça pue tout ça. Tsy haiko na aina deo ny fahitako tamin'ity American Nightmare le lohevitra an'io tena tanza be dia tretry leo la namorona an'le izy aloha zany fa dia hoentina ankizy hijery cinéma misy ho an'ny ankizy ho an'ny lehibe le saritahotra tahotra mihitsy io France Croatie raha pitso an'ny te atahotra sabotsy ho an'ny rehetra satria misy ny ankizy zany maraina misy ny tolakandro sy ny hariva iresaka SOS indray sika. Vehivavy iray izay voan'ny homamiadany nono no manao antsoavo amintsika ao anatin'ity SOS ity izay narary tao anatin'ny enim-bolana izao ary maniry ny andalo fandidiana mba hiverenany amin'ny andavanandrom-piainany. Nanantona azy androany sy miresaka amin'ny Rinandriamalala sy Dolphe Rakotoniaina. Izy no Rasoarivelo Edouardine renim-pianakaviana 70 taona ary mananjanaka 9 menada. Tao anatin'ny enim-bolana niova ny fiainany. Voan'ny homamiadany nono izy ary efa mandoka ny ilanony tanteraka izany. Fivotosana kely no ny antomboan'ny aretina raha ny fanazavana. Izy namotamotana nono dia mifindra dia tao anilany fara izay ihany. Nono anankiray dia efa nandeha fitsaboana rehetrarehetra. Raha ny fanazavan'ny reniny efa ny tety faritra maro izy ireo entina hitsaboana ny Edouardine saingy tsy mbola nisy namokatra hatreto.
Mitsindrona matetika ihany koa izy amin'izao, ny vidin'ny tsindrona izay ray hetsy ariary. Niditra ampitaly izy dokotera ny Ratsimamanga niderana teny Meritsetosika. 3 volana mahery iny teo, 3 volana sy tapany iny teo. Dia izay izy vao nandeha nakany Moramanga. Tany Moramanga indray izy nifindra indray ilay dokotera avy any Matasoa. Dia izay no mikarakara azy izao. Tena vola be mihitsy ny laniny. Manoloana izany, manao antso avy amin'ny tsara sitrapon'i Edouardine mba hitsaboana azy, anisan'ny tetikasian'ny fianakaviana ny hatrehana fandidiana. Dia amin'izao fotoana izao hoe tena lany vola mihitsy. Lasa lafo be zany ilay fitsaboana amin'ilay izy dia mba mangataka fanampiana amin'izay manala-tanana. Ary tefa hitantsika iny ny laharan-tarobia raha ohatra ka sendra hoe mbola nisy tsy naharay na misy mila izany dia afaka manoratra ihany koa eo amin'ny page Facebook Le JT hatrany sino ahafahantsika mifandray mivantana. Izay ny mahakasika ny fa hivadika eo amin'ny toetry ny andro rapito sika. Somary ho maromaro ny faritra izay misy orana malefaka na hoe anerika ho an'ny rampitso manerana nosy any amin'ny faritra avaratra aloha any amin'ny Sava dia anorana mitsitapitapy maraina mandra-parivin'ny andro ifandimbiany zany ny orana sy ny masoandro ny diana kosa rahona sy ny masoandro no tena ifandimby raha ny faritany majanga kosa azo atao hoe mafana ihany ny andro tsara ihany koa tsisy ny orana aloha amin'ireo faritra efatra hitantsika ireo ny maripana 7 ny ambandrindrany Sofia ny faritra loatra mangorana Lanjorofo atsinanana no hitantsika manaraka ary dia analanjorofo no tena isy ny orana malefaka ihany koa ireo oran'ireo mandritry ny tontolo andro rampitso ny eto afovoantany izay mbola mangatsika hatrany 7 degré Celsius vakina karatra 7 ho an'ny Analamanga ny Vaomaraina dia anerika ny Vaomaraina saingy sava kosa zany ny tapakandro ariva tokony rahona sy masoandro no ifandimby ny faritany fianaran-tsoa ihany koa araka ireo hitantsika ireo dia isy ihany ny orana ho an'ny vadivavy fitovinany sy tsy matsinanana indrindra ny tapakandro ariva no tena isy orana amin'ireo faritra roa hitantsika ireo ary ny farany any amin'ny faritany Toliary any Anosy no azo atao hoe isy ny orana mitsitapitapy ny tapakandro ariva ny faritra Anosy ihany koa sy ny Androy no anisany misy ny mangatsika indrindra ny maripana 10 degré Celsius maripana Vaomaraina ihany koa ireo mihamafana ihany ny andro rehefa atoandro araka iny efa mazatratsika anatin'ny ririnina. Izay no azo ambara sy ny inona no mety resana farany. Inona baolina aloha zany moa zany tsy adino ihany ny zavakanto ny tena fa dia manasantsika rehetra ihany koa satria ny tarika tsoary dia ny pique fer pitsoalina ary ao anatin'ny tarika tsoary no misy ny antalam-baolina takininina sy takininina mihitsy dia lalatina moa mbola resana reo rapitso ny alahady ihany koa afaka mijery lalatina dia avy eo mijery finalina dia eny amin'ny Palais des Sports lalatina fotoana dehibe ihany koa zany rehetra zany fa ny ankoatran'izay moa zany tiany baolina kitra izay atrehantsika amin'ny alahady amin'ny enina ora le baolina io dia France Croatie coïncidence no mahatonga le Croate natao katombany satria hoe ny Croate gladiateur ny Frantsay akola dia ao ankianjo ao tsika mifankahita engany ahitatsirony satria ninona zavatra resahana ninona taimba avy mitranga kilalao fialam-boly io baolina kitra io sambatra amin'ny baolina eny ary dia misaotratsika rehetra ny araka taminay hatramin'ny farany dia raha pitso indray isika miona tony mahazatra veloma tompoko.
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantso, manolotra anao ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao, tsara no tsy mora. Spaghetti Primo, nanolotra anao teo ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, mira ndava ny ankohonana. Total vous a présenté le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine, nanolotra anao teo, le JT.